Ny Sabotsoavy zao no anatanterahana ny deuxième Grand Prix de Madagascar de danse sportive. Et samy ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina mpandray anjara avy any amin'ny faritra maro no avy eto Antananarivo hiatrika izay fotoana izay. Ny deuxième Grand Prix de Madagascar de danse sportive no karakaraina ao amin'ny Palais des Sports amin'ny voalohan'ny volana Febroary amin'ny Asabotsy Rafakapitso izany. Ni deuxième Grand Prix de danse sportive, dia compétition nationale à points, si Open Latine, nous zavatra hitrangao. Ma compétition nationale là, dia ni pandayanzara avy any amin'ny lafalonosy, izany hoe any amin'ny faritra maro, dia ho avy eto Antananarivo eto avokoa andray anjara. Manomboka any amin'ny classe d'âge evay, izany hoe tamin'ity indray mitoraka ity izahay dia nampandia sahady ny ankizy kely efa taona manomboka efa taona, izany hoe efa mikarakara ny relève no tena tanjona amin'ity fifaninanana deuxième Grand Prix ity. Ary ny Open dia Open Latine indray no atao cinq danses latines. Ny mampiavaka azy moa mazava ho azy dia araka ny efa voalazako teo aloha hoe maro de maro zany ny andray anjara ny avy any amin'ny lafalonosy, ary koa le vay le mpandia ankizy kely izay mbola tsy nisy nataontsika hoe disiplina na hoe disipline sportive zany dia mbola tsy nahita hoe efa taona dia efa nao compétition. Ka nenay zany tamin'ity ny danse sportive dia nasiana ankizy kely mihitsy satria efa tsapa fa betsaka ny efa miangaly ny danse sportive ny eto Madagasikara, manomboka ankizy kely roa taona ary zareo dia efa mianatra mandia. Ny fandaram-potoana dia manomboka amin'ny folora maraina ny fifanitsanana, ny fifanitsanana ao anatin'ny compétition nationale à points manomboka amin'ny folo, ary amin'ny roa ora tolakandro kosa ny fase finale rehetra sy ny open, ary ny alina dia faranana amin'ny soirée dansante any amin'ny semestre soanerana manomboka amin'ny sivora alina. Izy io zany soirée dansante izay hoe soirée de rencontre ihany koa ho an'ny danseur amin'ity taona ity, ary rencontre ho an'ireo danseur avy any amin'ny lafivalonosy ihany koa. Manomboka amin'ny sivy maraina dia efa misokatra ny vavahady, ary ny karatra dia eo ampitoerana ihany ao amin'ny Palais des Sports no hovarotana. Ho antsika rehetra mpankafy ny danse, ny danse na danse sportive na danse inona dia ahita tena hoe danse isika amin'io. Amin'ny danse sportive moa ma compétition azy dia tena efa hoe miakatra avo dia avo ny avo teknika ny danseur malagasy. Ankoatran'izay dia misy ihany koa ny spectacle de danse izay homaninay ao amin'ny club JR, ary koa ireo mpandia maro samihafa izay hiakatsehatra, ary karazana dia maro samihafa no hita ao. Misy anao tamboro, misy anao akrobasia, misy ihany koa izay sady mihira no mandia tovavy fotsiny izy ireo ohatraohatr'izay zany ny zavatra izy eo amin'io Asabotsy voalohan'ny volana Febroary ao amin'ny Palais des Sports mamasina io. Ary ny karatra fidirana dia ray ihany, 5000 ariary ny fidirana ao amin'ny Palais des Sports mamasina, ary ny soirée kosa dia 50 000 francs na 10 000 ariary ny fidirana. Diara ny karakara dia miaraka amin'ny Fédération Malgache de danse sportive et de danse de salon, c'est PIAI moa zany ny danse sportive eto Madagascar no miara-miasa amin'ny atelier.